miarabantsika rehetra izay manaraka ny vaovaon'ny MATV amin'izao voalohan'ny volana Jolay 2024 izao. Luc Rawel Arce no manolotra anao ny vaovao. Anisany ho hitanao anatin'ity vaovao ity ny trangana tranomay izay teny Manaritsoa, hitanao ihany koa ny zavatra nitranga teny Tsimbazaza mikasika ny volavolan-dalàna izay mifehy ny serasera sy ny fifandraisana, ary hoarahanao ihany koa ny fankalazan-jareo Amerikana izany fetim-pirenena izany ho an'ireo Amerikana izay monina eto Madagasikara tanterana tamin'ity androany ity. Olona telo indray no maty omaly alina vokatry ny aitrano goavana izay nitranga tetsy Manaritsoa tokony tamin'ny folora. Nampalahelo ny zavatra nisy satria voadoro velona avokoa izy telo ireo, ramatoa be 15 taona, zatovovavy 13 taona sy zazavavy kely 5 taona avokoa ireo namony aina ireo. Olona telo no namony aina tetsy amin'ny fokontany Manaritsoa vokatry ny aitrano goavana nitranga omaly alina. Renim-pianakaviana 15 taona sy zaza 13 taona sy 5 taona ny roa fanampiny. Trano hatramin'ny zato no lasa lavenona ary olona hatramin'ny 570 sy 300 no tsy manan-kelovana. Fitambarandreo fokontany telo no ireo niaram-boina ireo. Voakasika izany ny fokontany Manaritsoa anaty hazo, Manaritsoa afovoany sy Manaritsoa atsinanana. Labozino ny atombohan'ny afo tamin'ny foloraly tany hoany raha ny vaovao voaray, ary tany amin'ny 4 ora maraina tany hoany vao tena voafeny ny afo. Kasika ty zavatra ty zany dia fokontany anankitelo. Fokontany Manaritsoa anaty hazo dia fokontany Manaritsoa atsinanana dia fokontany Manaritsoa afovoany. Zay zany voakasika ty zavatra ty teo tamin'ny sivy sasany teo zany no nanomboka ny afo. Tamin'ny raiky ambin'ny sasany izy voape zany. Nizahan'ny fokon'olo zany ny fihezana ny afo, nazera zay azo nazera, zay no mahatonga antsika hitantsika hoe voape ihany ny afo zany fa nisoan'Andriamanitra. Ny zava-nisy ozy dia nisy anankitelo maty tao anatin'ilay izy. May avokoa ireo entana tao an-trano, vitsy ireo olona natafavoaka ny ampahany kely ny entana tao aminy. May avokoa ny fitaovan'ny mpianatra, mitantara ireo niaram-boina. Kelikely any zany tafavoaka, zaka ihany navoaka. Ny anahy dia tsisy voaraiko tsony mihitsy. Fa ny sasany tsisy ty voalina tsony. Maro ihany koa ireo tsy nanana afa-tsy ny akanjo teny akoditra, may avokoa ny taratasy rehetra. Mitantara ira Benjamin, zoky olona eny amin'ny faritra izay isany lasibatra tamin'ity aitrano ity, satria may avokoa hatramin'ny taratasy fakana fisotrondronono sy ny karataniny. Mety be ny zavatra may tao, zany fenitranonay ny etam-barotra may eo daholo, ny karata fanso may eo daholo, ny karatanitra ny abeta fa may eo daholo. Dia etam-barotra dia ao may tsisy toerana. Ny tany amin'ny zato keliky taria hitanao voalohany. Eny amin'ny terrain ao amin'ny fokontany Manaritsoa afovoany no asiana trano lay, ametrahana ireo trabony ary mangataka ny fanampiana amin'ireo rehetra mahalala tanana ny vahoaka eny toerana.